Alahy ty fahiny volana septambra faly mitsidika ny tokantranona indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fandarana mahery atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanajana isika rehetra mpitia fanatanjahantena anaraka ny fandarana hatramin'ny farany hitaterantsika ny vaovao rehetra makasika ny fanatanjahantena nandritra ty herinandro ity indrindra tamin'izao faran'ny herinandro izao. Ny lalao baolina kitra no entintsika manokatra ny fotoana amin'ity hariva ity satria dia nandray lalao iraisam-pirenen'i Madagasikara fifanitsanana ho an'ny kanina 17 sy 2 arivo nisaraka ady sala samy tsy nisy nitoko ohatra no ohatra ny zareo avy any Angola zany sy ny barean'ny Madagasikara tetsy amin'ny kianjabean'ny Mahamasina io tolakandro io. Saraka ady sala samy tsy nisy ny tokony palankasy negrasy avy any Angola sy ny barean'ny Madagasikara ho tolakandro io tetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina nitry ny andro faharoan'ny fifanitsanana ho an'ny vondrona be ho an'ny kanina 17 sy 2 arivo atao an'ny Gabon. Nanindry ny malagasy tamin'ny ankabeny saingy tsy nahavita na pitbolina fotsiny samyny fa nisy sekana tafidraboana na inonona i Carolus fa nividana mihitsy ny stao. Nisy ihany koa ny penalty izay tokony ho azon'ny mpilalao malagasy tamin'ny alalan'ny Paulin kanefa dia tsy notsofin'ny mpitsara mozambikana izany. Na izany aza nefa dia niady lalao tamin'ny ankapobeny. Hita ho sakana ho tamin'n'ity fiorina ity indrindra ho an'ny ekipa rotota izany ny aratsy ny kianja na dia teo aza nezaka nataon'ny federasiona sy ny kommune. Nanamarika ity lalao androany ity ihany koa ny fahatongavan'ny jery marobe tetsy Mahamasina indray.